3X manolotra anao ny vaovao. Falmerabantsika ny tokantrano indray amin'ity hariva ity ary manasantsika anaraka ny fampahalalam-baovao. Maro ireo fanapahan-kevitra noraisina izay nambarana nandritry ny filan-kevitry ny minisitra dia anisan'izany ny fifampidinihan'i Madagasikara amin'ireo vondrona Europeana momba ny jono izay atao ny 7 sy ny 8 Mey 2024. Nambarana nandritry ny filan-kevitry ny minisitra izay notarihan'ny filoham-pirenena ihany koa ny fandraisan'i Madagasikara anjara amin'ny fivorian'ny minisitra sy ny fivoriana tampony ny filoham-panjakana sy ny lehibean'ny gouvernement teo anivon'ny SADC any Maputo, Mozambique. Vola Ravoavy. Andray anjara amin'ny fivorian'ny minisitra sy ny fivoriana tampony ny filoham-panjakana sy lehibean'ny gouvernement teo anivon'ny SADC izay ho tanterahana ny Maputo, Mozambique i Madagasikara. Fivoriana izay andinihana ny momba ny fandriampahalemana ary nampahafantarana nandritry ny filan-kevitry ny minisitra notarihan'ny filoham-pirenena ny fandraisana anjara ny Madagasikara amin'izany. Fantatra ihany koa fa i Madagasikara sy ny vondrona Europeana dia ifampidinika ny 17 sy 18 Mey mikasika ny fifanarahana momba ny jono. Jerena ao anatin'izany momba ny jono ny antsina ny aba tokony alohan'ireo sambo Europeana araka ny tahany aba vaovao nofaritana tamin'ny filan-kevitry ny minisitra tamin'ny 2 Mey 2024. Io ihany koa ny amerana nisan'ireo sambo afaka miasa amin'ny faridranomasina malagasy. Ho fanalefahana ny fiantraikan'ny valan'aretsina Covid-19 amin'ny tontolon'ny fizahan-tany dia ampiarina manerana ny nosy ireo fepetra noraisina tao Nosy-Be toy ny fanemorana ny fandoavan-ketra sy ny fafana mangataka ny fandoavana tsikelikely ny saran'ny jiro sy rano eo anivon'ny jirama. Nolanina nandritry ny filan-kevitry ny minisitra ny volavolan-dalàna mankatony antota taratasy momba ny politika ny fitsinjaram-pahefana. Nakataovana ihany koa ny didim-panjakana milaza ny filan'ny fanjakana ireo toerana voakasiky ny fanamboarana ny flyover ao Andotapenaka sy ny Voarapida izay mampitohy Andotapenaka sy Mertsetosika eo anivon'ny faritra Analamanga sy Itasy. Nolanina nandritry ny filan-kevitry ny minisitra ny didim-panjakana milaza ny filan'ny fanjakana ireo toerana voakasiky ny fanamboarana ny fototra-fitrasa momba ny fitanterana an-dalamby eto Antananarivo manomboka eo Soramo PK0 hatrany Ambohimanambola PK12 Corridor Sud. Nolanina nandritry ny filan-kevitry ny minisitra ihany koa ny didim-panjakana mametraka ny ofisy rovan'i Madagasikara Ormada manaraka ny fenitra ankapobeny napetraka ny lalàna Manan-kery. Tsy ekena ny fanakorontanana miendrika fidinana an-dalambe tsy azahoan-dalana ary isy ny fepetra izay ho raisina manoloana ny fikasana avy amin'ireo mpanohatra ny fitondram-panjakana anatanteraka izany manomboka ny herinandro avy izao izay nambaran'ny governoa ny faritra Analamanga Erasoa Maromaka moa izany. Andeha arahantsika Vola Ravoavy sy Tsira Kotoarsan. Nanamafy androany ny governoran'ny ny faritra Analamanga fa andray fepetra amin'ireo izay mamafy fanakorontanana ny fitondram-panjakana ny avy amin'ny fanoherana izay mikasana anao hetsika an-dalambe eny amin'ny kianjan'ny 13 Mey Analakely manomboka ny herinandro avy izao. Nampatsiahy ny governora Erasoa Maromaka fa mila fahazon-dalana ny fahafahana mamory vahoaka. Afaka manao fangatahana izy raidina ny 13 Mey manangana saina fotsy izy tsy manina raha matarika olona tsy olana zany fa leziny zavatra misy dia hoe efa etotsika miady amin'ny valana retina irahantsika malala fa sy voafehantsika malagasy oso dia tsy miteny hoe voafehan'ny fitondrana mety manahirana ny sofiny hafa voafehantsika malagasy ao anatin'izany ny mpitondra ao anatin'izany ny vahoaka ao anatin'izany indrindrandrindra fa nareo mpanao gazety raha tsisy anareo mpanao gazety mampita amin'ny vaovao zay lazainy ao amin'ny fitsaboana tsy voafehantsika io aretina io fa voafehantsika malagasy ray manontolo tsisy akanavaka ao anatin'izany koa mpanohatra ny valana retina ka ohatra izy ka naingana saina fotsy izy amin'izao fotoana tsy olana zany ohatra kosa izy hidinany amin'ny 13 Mey mila mafimafy amin'ny voatafiditra eo satria voalohany io dia autorisation le olona hoe mbola voasarika amin'izany amin'izao fotoana izao zay ny fanontaniana hoe amin'izao zavatra efa misy amin'ny vahoaka malagasy zao hoe dia mbola te hembotra ihany tsika ary marina mihitsy anie ny tenin'ny olona mpandinika hoe arakaraka misy ny fanonganam-panjakana teto Madagasikara misahirana amin'ny fitondrana ary fitondrana amin'izao ary hitantsika fa tena miezaka ny Flora Joel ary zay mbola mahatonga namanao antso avo ho anay indrindra fa ho anay gouvernoura napetraka mba tsy handisy fanantenana ny vahoaka malagasy mba tsy handisy fanantenana ny Flora Joel ary ny ohatr'izay koa ny minisitra hoe olona manam-pahaizana daholo eo mino fa tsy maintsy
aezaka ministra ary zay moa le filaza azy hoe misy évaluation ataon'ny gouverneur ataon'ny ministra zay tsy mahavita tsy maintsy hoe hoakisaky ny filohan'ny rajoelona satria zao tsy izany nanao velorano tamin'ny vahoaka malagasy fa ny filoha rajoelona. Mitondra ny valiteny ihany koa manoana ny resabe amin'ny fametrahana ny fasan'ny firaisapo ny governorana Analamanga. Raha ohatra natao ny fasana dia najanona ny fitsaboana dia marina le tenenina hoe nanao ny fasana fa na ny olombelona na tsika tsiraray avy ary dia tsy manana ny fasany daholo ny olona fa noho le mihiboka teto Antananarivo dia saorana fa vita soamantsara le teny anosiala zay nampanaelo fa misy ny mpandroba moa alainy le via tao anatin'ny fotoana araka ny fitantaran'ny mera dia hoe tsy teo kely le mpiandrin'le fasana dia nagalandrolahy dia nifanenjena fa tsy azo izy tamin'io fotoana io mino araky ny etaetan'ny olona moa dia hoe mba hifarany ity confinement rehefa tsabotsy lahy ty fa tsika raha mahita le izy ary voaporofo le izy zao fa noho le confinement nataontsika sabotsy lady dia miena le isan'ny voa ary miena zay ny teneniko hoe mieno ny fanakianany ny fitondram-panjakana fa kosa naty zany ara manana ny fanapana-kevitra ny fitondram-panjakana dia miandrytsika amin'ny fanapahan-kevitra ny fitondram-panjakana amin'ny lahady zao hoe inona ny fanapahan-kevitra atao ny resaka fiangonana moa na tonga resabe teto hoe akatona ny fiangonana sy ny fiangonana loatra ny tena akatona fa tafiditra ao anatin'le sabotsy lady le fiangonana sy ny andavanandro noho le paritaka be le valanaretina dia mikatona le fiangonana amin'le faritra distrika vitsy any sisy raha araiky amin'ny folo am'zato raha distrika firy sisany no firy fito sa firy ny distrika midy ary ny fanirina noho ny fiaraha-miasa ny fahendren'ny tsika malagasy dia mino fa hisokatra tsy kelikely tsy hoely reo ary mino koa fa hisokatra koa ny sidina navakabaka etatoerana ary ny fanindritsika dia hoe mba alohan'ny 26 ohatra nohatra zany mba hisokatra ny sidina ny velany. Na eo aza ny valanaretsina Covid-19 mitoy ny asa tanterahan'ny faritra Analamanga araka ny tatitry ny gouvernora Hery Rasoamaromaka ao anatin'izany ny fametrahana fototra-afotrasa samihafa ho an'ny lalana manokana dia lalan-tandy hatrany amin'ny 700 kilometatra no vita. Raha ny tanjona napetraky ny filohan'ny rajoelona dia 250 kilometra ny lalan-tany zay fitainy ry faritra tsiraray avy na dia mbola tsy nahazo ny ataoko hoe le engin satria efa anisan'ny nanana anisan'ny vidy tamin'ny volan'ny faritra manodidy io ny faritra Analamanga dia efa navita 108 kilometra lalan-tany tsika amin'izao fotoana zao amin'ireo fitaovana izay mividin'ny faritra mandra-piandra n'le fitaovana omeny filohan'ny rajoelona eo amin'ny pavé zany dia misy an'le programme an'le 2 milliards zay atao amin'izao fotoana zao dia efa andeha koa izy iny atoato efa andeha ny appel d'offre ka zay entreprise lina amin'izany dia afaka manontany aty amin'jeran'izay ny fanaovana an-tsena moa ny akazo be sy ny fanaovana école dia mbola mandeha any rehefa manao zavatra dia manao zavatra tena tsara fa tsy hoe manao zavatra dia simba ary afaka kelikely ohatr'izany zao misy barazy nataon'ny faritra tany atsimondany tany nataon'le entreprise le izy dia simba ny rano le barazy dia mamerina le entreprise satria ny zavatra ataon'ny faritra volam-bahoaka io tsy miandro hoe enim-bolana ray taona dia simba fa araky ny tenin'ny filoha hoe rehefa manao zavatra dia aloha mahatratra amapolo taona 10 taona any. Ankoatr'izay dia mitoy ihany koa ny ezaka tanterahan'ny faritra Analamanga entina hanatsarana ny toe-karena sy ny sosialim-bahoaka araka ny tatitry ny gouvernora Hery Rasoamaromaka androany nadritry ny fionana tamin'ny mpanao gazety eny amin'ny Biro-Pesany teny Ambohida. Nanamafy izany ihany koa ny député ny boriboritany fahadimy Nèvre Oldine fa fanapariana ny valanaretina Covid-19 no sady fiantsina ny fidinana an-dalambe andeha rahantsika ny fanazavana eo amin'ny sarin'ny Volaravoavy sy Tsirakotoarsan. Manameloka ny fiantsina sy ny fitariana vahoaka Ivory izay manaparitaka ny valanaretina Covid-19 ny député ny boriboritany fahadimy Nèvre Oldine nosorohitany ity parlementaire ity fa fanakorontanana no ataon'ny filoha mpitarika ny Antoko-Tsim izay mitety tsena eto Andrenivohitra hatramin'ny herinandro lasa teo ary omaly dia nandalo teny amin'ny boriboritany fahadimy. Ny dinany Andriambatomaka Ravalomanana teny amin'ny boriboritany fahadimy ary namongony olona teo alohan'ny vavadiko ny tranoko mihitsy moa zany satria avy amin'ny mahazo izy dia mateny ambota dia mbola apetraka hatrany
fa ny TGV mapara fitondram-panjakana de tsy sanatria akory matahotra nandeha matomaky karavalmanana na hoe matahotra ny tim na hoe matahotra ny politika fa tsy ekena kosa raha izay eny boriboritany fadimy de miasa andro manalina miteny any olona hoe ajao ny elanelana raha metatra aza mivokivoky na mandeha metsena aza dia mba miezaka hoe mba olona ray ihany aloha no mivoky ny trano raha mbola azo atao efa tsy vidiny dia kanefa de matomaky karavalmanana de raha tonga teny de tsy mba mitondra menaka tikoa na mitondra yaourta na mitondra 4 litra tokatrano na mitondra hoe vola misy fa ny ampiasaina azy tsy misy de mba nizara vola tany amin'ny mpivarotra lasopy sahirana tahaky fifanaonay sy fifanao ny fitondram-panjakana fa de manao provocation fiantsina izany hoe nisy tim teny ambotakatana mamy tsika moa tsy miady amapaty fa efitra tsy mitovy maty corona mba miezaka ny olona hoe efa miena ny corona iny boriboritany fadimy ngiaravalmanana ndray no mitondra olona mivoky ny trano olona tokony tim tokony mbola mise en quarantaine na tsy tivoaka de mamory vahoaka ka aminay tsy fanaovana politika reny fa fanakorontanana tsy misy matahotra tim oara fifidianana premier tour resinainy tim deuxième tour resinainy tim be ny tanàna resinainy tim députation moa efa saika apotro mihitsy zay potika ny tim fa fifidianana fitsapana ery fa fitotaona ndre matomaky karavalmanana tondra teo amin'ny fitondrana tsy nidina teny ambotakatindramamy nisy fahatolona roapolo teny tsy nisy famangina ataony atoko tim teny ny EPP teny tsisy ninona na asa sosialy na fombaga ary nentina teny fa de mba mifidy zavatra kely akondro kely tsy fahalalam-pomba mihitsy amin'ny malagasy zany mangaro milany olona zany tsy fahalalam-pomba zany zany hoe mampianatra tsy olona andre matomaky karavalmanana ka tsy hoe matahotra koa raha olodinina iny efatra tsaika andorony tranoko ny tim fa tsy natateraka indro nitoraka bomba teny ny tim fa tsy mbola mainy tranoko valifato hoe mainy trano tim kirivo ka zay kosa mba miantso tompona andraikitra efa naplaza mpitandro filaminana am'izay olona mandika lalàna sy manao fiantsina satria efa horesany ny coronavirus teny boriboritany fadimy mipetsaka indrindra efa mieny izy zao no mifanarahany vahoaka fipetra efa najanona CTC alarpi zany ny politika atao amin'ny filohan-darajoelona sy fitondram-panjakana kanefa ndre matoravalmanana de mitarika olona ndray mamory vory olona nanao hevitra ihany koa ny député Navira Olojina mikasika ny fananganana saina fotsy ary ny firotsahana eny amin'ny kianjan'ny 13 May manomboka amin'ny herinandro avy izao izay nambarany avy amin'ny fanoherana mikasika le hoe mitondra saina fotsy mpanohitra mendrika anazy mitondra saina fotsy satria efa resy izy mendrika mpanohitra mitondra saina fotsy satria efa resy corona fa tsy mendrika malagasy kosa ny mbola manaiky resy ny aretina raha valmanana nanaiky resy de nandositra tamin'ny 7 ary nanao vavabe hoe raha miverina ao de lany ka podio napodiny izy nody izy nanaiky zay nanao resiray izy premier tour sy deuxième tour izy resy ka eveko koa fa mpanohitra manetana ny mpanohitra hitondra saina fotsy hoeny amin'ny 13 Mai de normal zany satria mikanja 13 Mai zao efa vitana veriny be ny tanàna Tananarivo raha tapitra lafo avokoa parviteny nakarama ny sisin-dalana rehetra de miezaka be ny tanàna Tananarivo iertea mamerina izany ka anjara ngeo mitondra saina fotsy maty fareseny fa anjara voaka malagasy kosa ny anangana sainam-pirenena tsy ho ela maky fandresena an'izao tsika raha ny teny andre matoravalmanana hoe sokatokana de tonga bekitana tsy manisa maty fananana fa raha tany bekitana ny PDB maty corona fa teto tsotrana Andriamanitra raha tonga teny ambotakadina mamy raha valmanana ka netsena nanampy mpivarotra de afaka manana tsombavambaoka vitsany ny time afaka miteny afaka mampita hoe inona ny olona nanareo tanana ampanatateraka fa tsy raha valmanana efa resy tamin'ny fifidianana tsy lany solombava tsy voafitam-bahoaka no iedoetetam-bahoaka
fa manatsafa mampangotsoka tsy fanaovana politika tsony zany ka zay ny sareko voaka malagasy hoe eforentsika regny coronavirus okytsika tsy voasaky ary mbola miteny any zay mimpanohitra zay tsy matahotra mimpanohitra raha fividianana nandritry ny fiainana tamin'ny mpanao gazety ny maraina teo nanambarany deputé-ny boriboritany fadimo neva olodina an'izy io marary miisa 10 indray no lavy ny valana aretina covid-19 fomaly ary avy eto Antananarivo avokoa izany 140 ireo tranga vavao 480 ireo sitrana somatsara 770 ireo mbola manaraka fitsaboana kany 990 amin'ireo no ahitana tranga fahasarotana andeha arahantsika indray ary nitatitra avy amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka manoloana ny fivoaran'ny valana aretina covid-19 eto Madagasikara. Ho an'ny datin'ny 9 Mey 2021 270 ny tranga vaovao an'ny olona mitondra ny coronavirus 480 ny sitrana 10 kosa ny namony ainy 20 ny fikiliana vita 770 ny olona manaraka fitsaboana ka ny 990 amin'izy ireo na ao anatin'ny forme grave raha ny antotanisa teo anelanelan'ny 13 Marsa 2021 hatramin'ny 9 Mey 2021 274 ny olona efa nitondra ny coronavirus 376 alina ny sitrana 220 ny fitambaran'ny namony ainy 176 ny tontalan'ny fitiliana vita toy izao ny fitsinjarana isam-paritra Analamanga tranga vaovao 30 sitrana 30 maty 10 Atsinanana tranga vaovao 10 Diana sitrana iray Alotra Mangoro tranga vaovao 9 Matsiatra Ambony tranga vaovao 9 sitrana iray Vakinankaratra sitrana 20 Sava sitrana 2 Atsimo Andrefana tranga vaovao iray sitrana 4 Vatovavy Fitofinany tranga vaovao 4 Menabe tranga vaovao 2 sitrana iray Amorin'ny Mani sitrana 9 Bongolava sitrana 2 Anosy sitrana 3 Yorombe tranga vaovao 3 Betsiboka tranga vaovao iray Atsimo Atsinanana sitrana 9 Sofia sitrana 3 ho an'ny faritra Analamanga manokana ho an'Ambohidratrimo sy Antananarivo Atsimon-drano samy nahitana tranga vaovao an'ny olona mitondra antsimokaretina coronavirus miisa 2 Antananarivo Avaradrano tranga vaovao 3 Antananarivo Renivohitra tranga vaovao 9 arak'izany olona 170 ny fantatra fa mitondra ny antsimokaretina corona ho an'ny datin'ny 9 Mey 2021 170 ny tranga vaovao an'ny olona mitondra ny coronavirus 480 ny sitrana 10 kosa ny namony ainy 20 ny fikiliana vita. Manoloana ny olana mianjady amin'ny kompania pitaterana nasional Air Madagasikara sy ireo orinasa maro vokatry ny fepetrano raisina entina miatrika sy miady amin'ny valana aretina covid-19 dia nanambara ny pahy toe-karena fa ny famerenana amin'ny laoniny sy ny fanokafana ny sidina ny lalana ihany ny vahaolana ahafahana mamerina ny toe-karena malagasy sy ampandehanana ireo orinasa Jimmy Maradaniel sy Mamra Samuel. Ny fanokafana ny sidina anatiny sy ny sidina iraisam-pirenena ihany no vahaolana ahafahana manarina ny olan'ny kompania pitaterana nasional Air Madagasikara raha ny ambarany pahy toe-karena Falery Ramakavelo. Hitako hoe zavatra tsotra be mahazo an'ny Air Mad satria mahazo an'ny orinasa maro ny tratra ny mahazo an'ny Air Mad hoe rehefa tsy miditra ny vola nefa ianao be da be ny vola mivoaka dia misy fotoana ianao tsy afaka aoka vola ho aiza raha moa ny andoavanao karaha mampiasa dia mety misy fotoana ianao raha ohatra ka tsy mahazo fanampiana avy amin'ny fanjakana dia lasa voatery mijanona zany ny ajanona mampiasa kanefa ny hitako hoe tena mampalahelo be mihitsy miditra amin'izay satria le olona efa tena sahirana raha ohatra ka hoe olona sahirana tsy misakafo no miatrika ny covid dia vao maika marary ny vahaolana tena hoe azo tena mame afaka tena mampandeha tsara ny ekonomia dia tena hoe ny fisokafan'ny vola internationaux ny fisokafan'ny fanerasirana eto Madagasikara hoe tena tokony averina normal zany ny fiainana eto Madagasikara ary betsaka anie ny firenena efa manao an'izany amin'izao hoe
ka ny firenendehibe raha zay mahazo fanampiana ny orinasa ao aminy efa manonkona misokatra tsikelikely daholo maika fa atsika hoe tena tsisy fanampiana mihitsy ny orinasa hitako hoe tokony sokafana daholo mihitsy ny rehetrarehetra mba ahafahan'ny olona hoe miasa ahafahan'ny olona mampidi-bola ahafahan'ny olona misakafo mba tsy hisy firy ny chômage teknika dia ny hitako hoe ny fanafody zany any amin'ny soin tena tokony atao matanjaka tsara ary nitondra ny heviny mikasika ny privatisation na tsy ny orinasa mpanjakana Air Madagascar ihany koa ny tenany amiko zany tsy problema loatra na mijanona fanjakana izy na privé ny tena tadiavina fotsiny de hoe tsara tatana ny zavatra hita nefa ny aloha hatreto matetika zany ny orinasa tantana amin'ny fanjakana raha jerena ny tantara Madagascar hatramin'ny indépendance ohatra ny sahirana foana raha vao fanjakana amin'ny tantana orinasa dia ohatrany hoe mety hoe ngamba ny privatisation mety possible hoe anisan'ny vahaolana fa amiko tsy de nenahy zany tsy de tena hoe tsy maintsy privatisena izy na hoe nationalisena fa ny tena zava-dehibe dia hoe tokony ho tsara tatana izy ahafahany hoe mba mampisy bénéfice mba tsy voaroaka ny mpiasa satria hoe tsy mahay mitatana dia lany ny vola dia voatery mandroaka mpiasa satria le mandroaka mpiasa ny tonga dia sahirana mihitsy le olona aveo satria tsisy vola mihitsy zay ary eo mihitsy ny tena mampalahelo be eto amintsika hoe ohatra ny orinasa mpanjakana tena hita mihitsy ny hoe betsaka zany mitotongana masahirana grâce ve ny fanjakana ve tsy mahay mitatana sa ny gasy ve tsy mahay sa ahoana raha ohatra ka zany mantsy tokony hoe ny fampianarana zany tena misy zavatra jerena mihitsy mba hoe miformer génération tena mba mahay mitatana tsika génération sady honnête fantatra moa fa noho ny fahasahiranana izay menjady ny compagnie pitaterana Air Madagascar dia andefa chômage teknika ny ampahany amin'ny mpiasa ao aminy ity compagnie ity manomboka ny voalohany volana jona ho avy izao ary haharitra 3 volana izany raha ny fantatra isan'ny andrasana ao anatin'ny fanapahan-kevitry ny fanjakana amin'ny kabary izay atao ny faran'ny herinandro izao ny famerenana amin'ny laony ny fiainam-pirenena eo amin'izay fitadiavam-baolana ny kompania pitaterana nasionaly Air Madagascar izay hatrany dia nanambara ity paitoekarena ity fa tokony hosokafana ihany koa ny sidina mivantana na ny vol direct amin'ireo toerana izay tena tiany mpizahatany eto Madagascar. Hitako hoe ny tena vahaolan'ny Air Mad zany dia izay na apiditra $4 millions ara ny fanjakana na apiditra $4 millions ara ny bailleur de fonds rehefa tsy miditra rehefa tsy miasa ny roplanina rehefa tsy mampidi-bola Air Mad dia tsy maintsy ho sahirana foana izy satria na ny koan'ny ny roplanina na ny fandoavana ka mampiasa dia tena tsy maintsy hoe fonctionner normalement Air Mad raha zany dia tena mety midécale 2 mois 3 mois fotsiny fa avy eo tsy maintsy ho sahirana foana izy ka za zany mahita hoe tokony zay hitako hoe tena vahaolana hoe isokafan'ny vol normal ohatrany amin'ny firenena maro ito sarotra ny hitanisy izy daholo fa fantatro hoe Grèce hoe misokatra tanteraka ny zareo ny any Espagne misokatra ny any France misokatra ny any betsaka amin'ny firenena misokatra Tanzanie vao sendra nijery ny chiffre an-jareo koa tamin'ny herintaona ny an-jareo tamin'ny confinement reny mbola nisy 375,000 touristes tany Tanzanie zany hoe nitsika mantsy 350,000 touristes zany normal eto Madagascar dikan'izay zany zareo nisokatra normal tsy tena hoe normal tanteraka fa nisokatra ohatrany andavanandro ihany zany ny tany dia donc zany ny compagnie aérienne an-jareo tsy sahirana ny olona any amin'izareo ny économie mety tsy dia simba loatra nefa tsy maheno ianao hoe ny Tanzanie tena be da be maty par rapport amin'ny eto Afrika ny ligne aérienne koa tokony hoe atao maromaro zany ny indrindrindrindra ny Asie satria ny Asie zao tena anisan'ny betsaka touriste dia tokony hoe asiana vol direct ohatrany hoe avany Asie tonga dia makany Morondava ohatra jery zareo sinoa baobaba tena anisan'ny tena tiany jerevana eto amintsika dia amin'le izy le hoe tsy maintsy voatery mandalo Maurice mandalo Tana dia zay vao tonga ny Morondava very 3 andro zareo male very 3 andro koa izy retour nefa une semaine na congé an-jareo amin'ny ankapobeny dia tsy andeha hoany mihitsy izy fa raha ohatra hoe manao ligne direct ianao tena mino mihitsy fa tena na 1 million touriste raha na Morondava fotsiny dia efa satratsika
dia amin'izay zany tena mandeha tsara mihitsy ny compagnie aérienne antsika raha mahavita an'izany cadence zany. 3X, de l'énergie en canette, au goût très frais, pour booster tous les grands moments de ta journée. 3 fois plus d'énergie pour ne plus t'arrêter. 3X, triple ta force. Oh, encore? Panne de courant? Arrêt de production? Arrêt de chantier? Et même plus? Pour tous ces problèmes d'énergie, notre solution, les groupes électrogènes CGM 100% italien avec moteur original. Puissance à partir de 10 kVA, garantie 1 an, SAV de qualité. Fini les coupures, soyez autonome. Batimax, la qualité au meilleur prix. Hiatrika ny fanadina mpanjakana CEPE ireo mpianatra amin'ny kilasy fahadimy ny enina jona ho avy izao. Manoloana izany dia tsy nanadino azy ireo ny fiadidinan'ny Repoblika fa nanolotra fitaovam-pianarana gel hydroalcoolique ary koa goûter ho an'ireo mpiadina. Isan'izany teo amin'ny EPP anaty azo isotry fanadiadiana Volaravoavy sy Tsirakotoarsan. Ny enina jona ho avy izao no hiatrika ny fanadinana CEPE ireo kilasy fahadimy. Amin'izao amehana ara-pahasalamana izao dia tsy nanadino azy ireo ny avy amin'ny fiadidinan'ny Repoblika. Nisy ny fanomezana izay nomeny ireo mpianatra. Androany dia ny mpianatra ao anatin'ny boriboritany voalohany sy fahaefatra no nisitraka izany. Anisan'izany ny teto amin'ny EPP anaty azo isotry. Fitaovam-pianarana miampy goûter, biscuit chocolat, ary gel hydroalcoolique no natolotra ireo mpianatra teto. Natolotra moa zany satria tsika zao anaty amehana ara-pahasalamana dia hita moa zany fa ny mpanala fanadinana ihany mbola mianatra dia nanolotra izahay goûter hoentiny zareo ireo andeha manala fanadinana ao anatin'izany biscuit chocolat dia ao anatin'izay koa nefa ny mbola mena gel zareo ahafahan'ny zareo zany manadio ny tanany zareo hialana amin'ny virus dia ao anatin'izay koa mena trousse zareo misy ny crayon, règle, gomme dia stylo. Zava-dehibe ho fanohanana ny mpianatra ary ny ray aman-dreny ny fanolorana fampitaovana toy izao hoy ny Italian'ny EPP anaty azo isotry ary ny solombavam-bahoaka IRD ao amin'ny boriboritany voalohany. Tsy hainay tokoa tsy saotra ny fitondram-panjakana izay tarihan'ny filoha Andro Rajoelina amin'izao tsy nanadinoana ny eto amin'ny boriboritany voalohany dia tonga zareo solitena avao amin'ny daspa iraka avy any amin'ny présidence zany mitondra nyreto atao hoe zava-dehibe ho an'reto taranaka faramandimy dia reto mpianatra reto zany ka io moa tena marina loatra ny hoe itsika dia mena ao anatin'ny atao hoe amenara-pahasalamana izao ka sahirana ny ray aman-dreny dia vokatry fahasarana an'izay rariny sitsiny loatra izy raha tokony ho ampina dia mbola maneho fisaorana amin'ny tafotafo ho an'ny daspa indrindrindrindra ny filoha Andro Rajoelina naniraka an'reto namana mpiara-miasa ireto. Tena tombony be ho anay satria raha ho anay ety amin'ny atao hoe somary ambany tanàna sisa fitenenana sahirana ny ray aman-dreny tena hoe sahirana ao anatin'izao amehana ara-pahasalamana izao dia nahazo an'ireny fitaovana ireny hiatrehan'ny ankizy ny fanadinana amin'ny fahaenina volana Jolay dia mahatsiaro hoe tsy very anjara ihany zany zahay ao anatin'ny zao fitondrana misy zao tena hoe mitsinjo ny tena madinika ny fitondram-panjakana dia makasitraka be da be zay avao amin'ny daspa zany hoe avao amin'ny fiadidinan'ny Repoblika indrindrindra meo an'ny président Andro Rajoelina amin'ny fanomezana. Efa vita tanteraka ny fandaram-pianarana ho an'ny kilasy fahadimy hiatrika ny fanadinana CEPE ho an'ny eto amin'ny EPP anaty azo isotry. Efa tena ao anatin'ny fanomanana tanteraka mihitsy na ara-tsaina na ara-batana ho an'ny ankizy izay amin'izao fotoana izao zany hoe fa révision zany izay tena ao anatina révision tanteraka mihitsy izay moa isan'andro mianatra foana ny ankizy ao anatin'izao fotoana izao 13 nisan'ny ankizinay hiatrika ny fanadinana CEPE. Izao zany izay efa tena hoe traité an'ilay sujet type reny tsy misy hoe manao lesona vaovao tsony izay sao efa vita tanteraka ny programme
de tena hoe mitraité an'le sujet ty fa sy mamerimberina hoe inona no zavatra mbola hoe mila renina kely ao anatin'le zavatra vita vao aingana vao tamin'ity herinandro ty zay navinanao fanadinana andrana efa hita ny lesoka hoe inona ny tsy mbola voafehan'ny mpianatra de miezaka zay manarina an'iny amin'izao fotoana zao. Ao anatin'ny famerenana farany ary fanomanana ara-tsaina sy ara-batana ireo mpianatra 320 hiatrika ny fanadinana CEPE araka nambarany hitaletsekoly nantenaina farasomampionina. Omby 1.20 tavaverina soma tsara omaly 4 Mey 20 soarivo vokatry ny asa izay nitotosain'ny BOA Yakora vao nitokanana ny herinandro teo. Mampitaraina ny mponina ihany koa ny firongatry ny alatromby eo amin'ny distrika Antsova Mandidy andeha arahantsika ny vavao tapatapany. Nazahoam-bokatra tsara sady ny BOA Yakora izay vao nitokanana ny herinandro teo. Omby misy 20 no tavaverina izy ireo omaly 20 Mey nadritra ny fifandonana tamin'ny dahalo tao amin'ny fokontany Kiremba kominy Begogo. Anisany nanafaingany ity hetsika ity ny fampiasana ny angidim-by tafika anabakabaka. Nisy sesindra kosa ny resaka latromby tatoato any amin'ny distrikany Tsorono Mandidy ka velotarainy ireo mponina tanàna iray antsoina hoe Ambatolayazo no vao nitafian'ny andian-dahalo mirongo fitaovam-piadiana mahery vaika. Raha ny vaovao voaray dia lasany avokoa ny omby rehetra tao an-tanàna. Tovolahy iray kosa no voatifitra ireo dahalo teo amin'ny feandy ary efa nentina namonjy toeram-pitsaboana avy hatrany. Niroso tamin'ny fanarandia ireo omby kosa ilifokon'olona. Misatra ny fanadindiana mikasika ilay vatitany niara-ny herisetra teo am-panatanterahana ny asany fa nisy avy nandriana ny 12 Mey lasa teo. Tsy nisy toy ny fitoriana napetraka sy ny antsoavy nataony ho lavitry ny vatitany sy ny mpanao lavantsy. Mitaraina noho izany ity vatitany ity. Ireo nanao herisetra raha teo milaza fa mahitahita sy mahafantatr'olona ambony. Lehilahy iray ano samborin'ny polisy tao Toliary natratrarana basy AK47 sy bala maromaro niaraka tamin'ny gasy sy cachet maromaro fanaovana taratasy osika teny aminy. Tamin'ny fanadihadiana nataony nafantarana fa avy tao am-piadiana saika anaovan'izy ireo fanafiana ity tratra ity ary eo am-pikarohan'ireo namany ny mpitandro filaminana. Niantsona eo anivon'ny fokontany ireo fokon'olona izay milaza fa tompon'ny tany etsy Antanandrano izay nampifanditra azy ireo amin'ilay orinasa mpifandraisan-davitra lehibe eto Madagasikara mba hijery ireo asa sy fampiasana ny tany izay mitohy hatrany amin'izao fotoana izao. Ahitana taratra izany ireo fiara lehibe mitatitra vato amin'ny toeran'io andeha arahantsika ny tato-bavao. Mitohy hatrany ny disadisa amin'ny resaka tany etsy Antanandrano. Androany dia fiara lehibe ampolony no napititra vato tao anatin'ilay tany izay mampifanditra ny fokon'olona amin'ny orinasa mpifandraisan-davitra iray eto Madagasikara. Taitra noho izany ireo fokon'olona izay milaza ho tompon'ny tany ka niantso vaty tany mba hijery sy hanao fandraisana an-tsoratra izay zava-miseho. Niantso ny fokontany ihany koa ireo mponina tonga teny an-toerana ny filoha-hevitra ny fokontany Antanandrano. Tangataka tamin'ireo olona mitona vato sy ireo mpiasa vitsivitsy hanatsahatra izay ataon'izy ireo aloha ity lefitry ny lehibe ny fokontany ity fa tsy nahitam-bokany izany. Ny antony voalohany indrindra zany ny fanapahan-keviny zavatra efa nataonry zareo resaka mpitolo zany. Efa misy ny démarche rehetrarehetra zany tokony ampijanonana eo fa tonga teo ny huissier. Nefa dia ohatrany hoe miteny any anefitra foana zany. Tsisy mihitsy zany hoe mba hoe inona fandraisana andraikitra raisina na ny lehibe amin'ny fokontany eto aminay ary. Mahafantatra tsara ny tantaran'ity tany ity ary mahafantatra tsara ny mahanay an'ity tany ity. Zay eto zany dia ohatrany hoe miantso anefitra ihany fa ny orinasa tseratseran-gezabe izay hitanareo zany maly vato roa toko teo zao fa vato be ny eo mbola arahana mpitandro ny filaminana ihany. Aiza ilay vahoaka madinika amin'izao fotoana izao. Io zao zareo efa manangana mihitsy trano hipetraran'ny gardien zany hoe le gardien hipetraka eo zany le mpanao an'io trano dia olona avy any Ambatolampy zany tony hoe entreprise iza efa hita teo moa ny entreprise vazaha maly gasy manao anazy eo izay tsy mahafantatra ninona zany efa tonga teo ny vice président ny fokontany efa nampijanona ny zavatra io fa tena force no miandry anay amin'izao fotoana izao.
aiza le vahoaka madinika amin'izao fotoana zao hoe ny mpanambola ve ny mba iambesana mpitandro filaminana sa vahoaka madinika eto zay Andriamatofiloha dia ohatra miantso anefitra ihany amin'izao fitarainana mafy dia mafy zao. Tsy haiko hoe mba mihaino ihany ve nareo amin'ny gouvernement filoha sy ny gouvernement zay tarihan'ny premier ministre Tsay Christian amin'izao fotoana izao. Miantso koa zay ny an'ny solombavam-bahoaka Navaradrano mba hitanareo fa izao faoriana mahazo ny vahoaka izao vahoaka madinika zay tompo-tany fa tsy mangala tany tany-drazana ka eto zay zany dia mbola miantso olona endry zahay ary olona manaja lalàna fa jereo kosa le tsy manaja lalàna. Betsaka ny zavatra tiana ho tenenina amin'izao fa mbola miantso vonjy ihany. Miantso vonjy ny solombavam-bahoaka Navaradrano, miantso vonjy ny solombavam-bahoaka ao amin'ny anteny mera-pirenena zay misy vaomera momba fananantany ao. Nandritra io fotoana vato io dia nisy ireo mpitandro filaminana ahitana zandary sy polisy izay niantso teny an-toerana mba hiaro ireo mpiasa ireo. Misy amin'ireo mpiasa tokoa manko no efa manangana trano eva izay hipetrahan'izy ireo mandritry ny fotoana hananganany ity orinasa mpifandraisan-davitra ity sy trano eo amin'ny toerana io. Niefitra ny tsy hipetra-potsiny malonzao lazain'izy ireo fa fakana kely ny entan'izy ireo izao ireo fokon'olona tompony tany. Miantso ny manam-pahefana maefa ihany koa izy ireo mba hijery ity toerana ity. Ny tantsorika mitondra fanampiana ho an'ireo fianakaviana tao Benonika midongy Antsimo niarany hatrano nahazo azy ireo nandritry ny fanafian-dahalo ny 13 Mey ny avy eo amin'ny anteny mera-pirenena izay nitarihan'ny filohany Razana Mahaso Christine ary ny soloany solombavam-bahoaka Clarisse Rahery Arjaona tena tamin'ny fizarana izany tany an-toerana. Andeha hoarantsika ny fanadihadiana vola ravoavy sy Tsirakotoarsan. Nitondra fanampiana ho an'ireo fianakaviana ny Arambony natao Benonika midongy Atsimo vokatry ny ahitran'ny goavana nateraky ny asan-dahalo izay nitranga ny 13 Mey lasa teo ny avy amin'ny anteny mera-pirenena. Amin'ny alalan'ny hetsika firaisan-kina ny parlemanta izay tarihan'ny filohany Razana Mahaso Christine no nahafana nanangona ny fanampiana izay ahitana fotsimbary iray taonina sasany miampikojakoja maro samihafa ilaina amin'ny fiainana andavanandro. Nisy olon-tena ny solombavam-bahoaka nanolotra ireo fanomezana ireo tany an-toerana. Ny solombavam-bahoaka Regina Clarisse Rahery Arjaona. Eto dia tsy hainy tsy hitondra ny fisaorana sy fakatelemana ny fianakaviam-beny anteny mera-pirenena izay tarindramatoa Christine Razana Mahasoa izay sy nijery fotsiny fa nidodidody nitondra ny voatsirambin-tanana amin'ny anaran'ny solombavam-bahoaka raiky amin'ny 50 manerana ny nosy tsy sakanavaka misaotra mankatelina izahay aty amin'ny faritra Atsimo Atsinanana indrindra moa ny ao amin'ny districta midongy Atsimo izay aratsika mahalala fa niara ny erisetra sy ny vonoan'olona sy ny aitrano nietraketraky ny dahalo tamin'ny 13 Mey lasa teo tsy nijery fotsiny an'izany ny anteny mera-pirenena fa nitondra ny voatsirambin-tanana mba ho vonjirany vaky isaorana ary akasitrana hitondrana fankatelemana eto ka vary ray taonina sasany miaraka amin'ny kojakoja madinika izay hitatsika hoe toreto no voatsirambin-tanana avy amin'ny anteny mera-pirenena. Misy ihany koa moa ny fiondrena teo manoloana ny razana omaly izay lavy tamin'ny lavin-dahalo nandritra izany dia efa niaranana anao izany taminaly nandray ny anjarany ihany koa amin'ny maso olo-tena ny vahoaka azy izay ny anteny mera-pirenena nitondra ny teny fampiononana sy ny fahodrany maso ho an'ny fianakaviany manamanjo. Tsy hainy tsy saotra izao fitondram-panjakana izao izahay ty amin'ny faritra Atsimo Atsinanana misy olo-tena ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara raiky amin'ny 50 izahay solombavam-bahoaka fito maina-dahata amin'ny faritra Atsimo Atsinanana nitondra ny teny fisaorana ho an'ny filoham-pirenena. Tsevina fahatrany manodidina ny 300 tafo no may tsy nisy azony raisina nandritry ny fanafian-dahalo niseho ny 13 lasa teo tao amin'ity vokontany ity. Olona 20 no maty, sivily sy miaramila ary vary akotsy tahiry ny mponina manodidina ny 80 taonina kosa no nivadika ho lavenina.
mba ahafahana mamolavola ny tara-dalàna ampandehanana ny chambre de commerce et de l'industrie Toamasina na ny CCIT dia nisy omaly ny atrika asa izay noentina andinihana ny fanohizana ny fampandehanana ny Kapag na ny centre d'affaires polyvalent et d'accueil des regroupements izay niarana tamin'ny fandarana asa prospéré tadibavao maresaka miray. Zava-dehibe ny fisian'ny Kapag na ny centre d'affaires polyvalent et d'accueil des groupements foto-drafitrasa sampany chambre de commerce et d'industrie ao Toamasina hoentina indrindra manampy sy mampirobory ny asan'ireo mpandrarà. Noho izany indrindra dia nisy ny atrikasa nontontosaina tany an-toerana omaly no entina nandinihana ny fampandehanana azy. Natao ty atrikasan-droany ty andinihana ny hoe ahoana no hanohizana ny fampandehanana zany ny fitoerana zany. Dika veza efa manomboka mifindra tsikelikely any amin'izareo samby rafitra mpandimby ilay hoe fitantanana ny ya eo indrindra zany ny hamondrana ny traikefa sy ny fomba fiasa rehetra ho amin'ny fandarana asa ho an'ny chambre de commerce et d'industrie ahafahany mampandeha an'ity Kapag ty. Zaika avy amin'ny distrika maromaro ao anatin'ny faritra Tsinanana izay andreketany CCIT no niatrika ny atrikasa omaly dia ireo anivon'ny fikambanana miaraka amin'ny kooperativa sy ny mpandrarà. Satria moa vory manatrika miatrika izao dinikasa izao na ireo mpamokatra na ireo tokony vokatra ary ireo mpandrarà maro mikirakira ny atao hoe fanondrana netana makany ivelany dia inona maromarina fa aorinan'izao fiaonana izao dia isy ny fifanantonana ary iteraka sosikevitra ihany koa azahoana mampandeha ny fampandrarana sy ny fandrarana ary tsara marina fa ireo tokony vokatra ireo dia efa nahazo fifanana fampifanana tokon'ny chambre de commerce nandehanana tany fotony mikasika ny atao hoe fandrarana ary anjary mpandrarà matianina zany reo avy eto aorinan'izao atrikasa izao. Nitoy androany ny atrikasa ka ireo tompon'andraikitra tao Toamasina indray no nantsona ny atrika izany tanjona ny namoahana tondro zotra hampandehanana ny chambre de commerce et d'industrie ao Toamasina. Totosany foto-drafitrasa andiany voalohany eo amin'ny voary Toamasina izay anampina ireo foto-drafitrasa efa nisy teo aloha tanjona ny andraisan-tanana ireo olona izay hiarany loza ateraky ny natiora. Nidina ifotony ireo tompon'andraikitra Isatsokazo ny maly nijery ny fahavitana izany foto-drafitrasa izany maresaka miray. Sahirana ny mponina sy ireo tompon'andraikitra ao Toamasina rehefa sendra misy traboy na vokatry ny loza ateraky ny natiora. Ho famahany izany olan'izany indrindra dia tafapetraka ny andiany voalohany amin'ny foto-drafitrasa natao andraisana tanana n'ireo traboiny. Ny anton'ity fananganana izao dia izao sahirantsika rehefa misy ny atao hoe traboina. Mitady any amin'ny ekôla tsika, mitady tsika amin'ny toerana isan-karazany. Manjary manembatsembana ny sekoly ndraindray manembatsembana ny toerana izay efa misy tompony. Ka atao hoe multifonction moa ny anarany amin'ny teny frantsay ngamba raha zay no iantsotsika azy ity toerany raha sendra misy ny fahavoazana traboy dia azosika ampiasaina io izany hoe mety mbola ho ekipevatsika io mety asina farafara mety asina lipikio arakaraky ny eo ampelantanana. Tsy natao fandraisana ireo fanampiana avy amin'ny BNGRC ihany ny magazay eny Anjomay ity. Satria ny loza voazanahary na loza vokatry natiora moa izy anao teo dia azo lazaina hoe isan-taona dia tsy afaka miala amin'izany faritra Tsinanana. Ary tatoato dia tsy ny entana avy amin'ny mpiara-mombonantoka ihany na avy amin'ny BNGRC ihany fa na lay programme na fitondram-panjakana azy amin'ilay vary mora amin'ilay tsena mora dia ampiasantsika daholo an'ilay magasin any BNGRC ary Anjomary araka misy fotoana dia mifangaro be eo lay entana satria samby manana zay koa moa agnatin'ilay fitantanan'ny Covid-19 dia maro ihany koa ny entana sy ny fitaovana avy amin'ny mpiara-mombonantoka.
la ny fisaorana manoloana izao fahazahoana fototra afitrasa izao ihany koa ny ben'ny tanàna ny Tomasina. Tena tolotra fa tanteraka izy io fitoarana filoham-pirenena satria Tamatavy dia anisan'ny tanàna iray tena hoe azo lazaina araka ilay teny teo hoe exposé eo anatrehan'ireo loza teraky natiora ka fisaorana feo satria matetika misy nitondra-drano tsy hita izay metranga ilay olona reny ary indrindrandrindra andreo totalé généraly magniry izay mba misy raha agnatin'izy io satria rehefa misy hain-trano sahirana mihitsy fampiasa amin'ny privé gouverneur aizadaika varamena rehefa karaha leza ataontsika hoe reny manoloana nona le zaza nefa fisaka le nona ka eo anatrehan'izay zany zay dia mampita ihany tsy izay moa zanaka dia mangataka foana fa dia mangataka koa izay zany mba hoe mba isy stoktokom-bary koa mba zavatra amojena le sahirana rehefa ohatran'izay zany. 17 metatra ny alavan'ity magazay ity ary 7 metatra kosa ny sakany. 27 metatra toratelo ny alaliny ary mahazaka entana 700 ka hatramin'ny 570 taonina. Mbola isy ny fanamboarana fototra afitrasa andiany faharoa. Nandray an-tanana ny fikarakarana ny fandehana ny délégationna mpibata Fonjamby ny azo an'ny Kenya ny filoham-pirenena Andry Rajoelina sy ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena rehefa nanana olana teo amin'ny resaka sidina ny délégation Norbert Akotomalala. Androany vao mangiran-ratsy no ny azo any Nairobi renivohitra Kenya ny mpibata Fonjamby malagasy niatrika ny fedinany tompon-dakany Afrika izay nanomboka androany ka hatramin'ny 17 volana May izay nahitana délégationna miisa 5 atleta 4 sy ny tale teknika nasionaly no mitarika ny délégation. Izany tanteraka no ny fandraisana tanana sy ny fitadiavana vahaolana niaraka nataon'Andriamatoa filoham-pirenena Andry Rajoelina sy ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena Tinoka Roberto ary ny filohan'ny fédération izay nitady ny sidina manokana andehanan'ny délégation. Fisaorana lehibe no atolotray taranja fibatana Fonjamby ny fisaorana lehibe ho an'Andriamatoa filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina izay namaly ny antso ny zanany. Io moa zany le hoe savorovoroky latona ary ny ray aman-dreny mbola sahirana tany amin'ny mahasahirana rehetrarehetra satria ny andraikitra raisin'izany ray aman-dreny be atsika zany dia zavatra maro ka rehefa nitaraina ny zanaka zany dia namaly ny antso ny filoham-pirenena ary nandray andraikitra ary tsy natory andro sy alina ny mpiara-miasa tao amin'ny présidence. Faharoa dia misaotra erapo eratsaina ihany koa ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena satria raha tsy teo izy tsy afaka nanomana ihany koa ny fibatana Fonjamby ary mbola nanampy izy reny resahako taminareo reny hoe ny resabola tamin'ny hoe andehanana ireny dia nanampy ny ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena. Ary izay no ataoko hoe misaotra ny filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina dia misaotra ihany koa ny mpiara-miasa aminy dia misaotra ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena miaraka amin'ny mpiara-miasa aminy ary ny fanatanjahantena moa dia efa fantatsika velany fahateram-befolo ny filoham-pirenena. Ho tombotsoan'ny mpanao fanatanjahantena sy ny iarovana ny voninahim-pirenena dia niezaka hatramin'ny farany ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena nampandeha ny délégation o Rosa Rakototsafy. Akasitrana niezaka nataony rehetrarehetra tsy akanavaka eo ny fampitana vaovao nareo mpanao gazety koa izay mampita ny vaovao rehetrarehetra mba ahafahana mandray fanapa-kevitra ary eo moa niezaka ny fitondram-panjakana matony ny tontolon'ny fanatanjahantena nampidirina ao anatin'ny vely rano dikan'izay zava-dehibe ho an'ny fitondram-panjakana zany izay dia raha misy foana ny olana vonona foana zany ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena ny ministera ny fitondram-panjakana hijery ny vahaolana mba ahafahana manatanteraka an'izay vely rano ny filoham-pirenena izay. Mitolakandro ihany dia efa niatrika fifaninanana itody sy Erika Andretsotoaina ary Rosina ny alahady zao no hifarana ity fifaninanana ity. Raha tsy misy ny fiovana dia anainga ny 14 Jiona 2024 izao ny Maquis de Madagascar ho an'ny rugby lalaovina olona 7 sokajy vehivavy hiatrika ny lalao famerenana repêchage hiadina tapakila ho an'ny lalao olympique fifaninanana izay ataony 17 sy ny 20 Jiona ho avy izao any Monaco France. Norbert Akotomalala. Fonina ny mpilalao ary rehefa manao izay ho afa ny fédération amin'ny fikarakarana any délégation ho an'ny Monaco hiatrika ny lalao iadina tapakila andehanana amin'ny lalao olympique eo amin'ny taranja baolina lavalava lalaovin'olona 7.
atretiny hoe faraka anambarany le matoa Marcel Rakotomalala filohan'ny fédérationna malagasy ny taranja baolina lavalava dia mbola vao ny 300 isan-jato ny vola ilaina eo amin'ny saran-dalana no efa eo an-tanana. Tsy hoe éliminatoire tsotsotra ty zavatra ty zany fa tena veriko indray hoe solotena ny Afrika ary tena zava-dehibe eo amin'ny fiainan'ny sy tantaran'ny Madagasikara raha ohatra ka qualifié eo zany ny ireo vehivavy reo satria samba no misy sport collectif qualifié any amin'ny Jeux olympiques zany. Eto aloha zany dia tena 70 isan-jato ny vola ilaina amin'ny fandehanana zany no mbola tedavina satria raha antsika mahafantatra fa lafo dia lafo tokoa zany zao ny frais de déplacement zany makany Monaco zany ary mba tsy tenenako hoe ana mieko ihany ny tarehimarika satria mahatratra any amin'ny 2400 € any ny frais-ny olona anankiray ka evero amin'izany hoe sahala amin'ny ahoana zany ny vola tsy maintsy ilain'ny malagasy moby zany amin'ny fandehanan'ireo ekipantsika ireo. Ankoatran'izay moa dia tsara ihany tiako fantatry ny olona ihany hoe ankoatran'ny resaka frais de déplacement dia mbola maro tokoa ny frais rehetrarehetra zany raha tsy tanisa afa-tsy ny hoe visa, assurance, ny indemnité, ny vidina test amin'ny aretina Covid. Toy ny efa fanao hatramin'izay hoy Marcel Rakotomalala dia nijery hatrany ny fanohanana ireto makivehivavy reto ny fédération. Amin'izao katoky ny fetiny ireny zao ary dia notolorany malagasy rugby, vary, menaka, savony sy ny zavatra maro samihafa ilaina andavanandro ny mpilalao vehivavy makidy Madagasikara. Fanazarantena kosa dia mitohy isanandro vatany voatavaverina avy any Tunisie izy ireo eny amin'ny kianja Maki Andotapenaka dia miandry ny fandehanana amin'ny 12 Jona 2022 izao raha tsy misy ny fiovana. Mifarana hatreto ny fampahalalam-baovao-tsika amin'ity hariva ity, misaotra anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Misaotra ihany koa ny Charmel Beauté etsy Ampasapito miara-miasa amin'ny vavao hatrany dia mametraka ny veloma mandram-piona indray. 3X nanolotra anao teo ny vaovao.